Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fara adiny zara. Nosoratan'i Toky Maminiaina na Naturako FT. Lila. Iariva. Tsiaro. Ilay Rakotoarisoa. Arivony. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahefatra. Fa ahoana ihany izy ato masera? Eo ry tiavina. Tena tsy hitako intsony izay hanaovana azy fa hum. Natao daholo izao rehetra izao. Na rano voasina, na fitsaboan'ny dokotera. Hum. Tsisy vokany e. Manenika ny vatana io ilay mitsonika be. Sady mampofona ny mivoaka an'ala. Tena miaritra ianao vao tafajanona ato fa izany hoe tompon'andraikitra moa ny tena dia eretana fa fofon-kavana e. Tena henjana tokoa aloha izany fofona ato izany. Tena mila tsy ho zaka. Dia io, io mitomany foana io no ataony. Nampaherezina aza izy. Kely ny finoako masera a! Izany ihany ny avalony. Asa, mety miankina amin'izay koa angamba ny hoe mahatonga an'ilay fanafody tsy miasa aminy satria izy tsy mampiasa finoana amin'izay atao aminy. Fa inona ihany efa mbola ataonao aty ihany e? Moa tsy efa ampy anao ny maha-fetra ny jeune homme tondrainao anah? Zara a! Dia mbola izany resaka izany ihany kosa ve e? Hum? Tsia masera, izao vao tsaroako fa io. Io no nanosotra an'ilay menaka hafahafa tamin'ny tongotro talohan'ny zanaka aty amin'ny akany iny indray. Taorianan'izay dia efa tsaroako ho hafahafa be izany io tongotro havia io. Izao vao miverina ny fitadidiako fa vokatr'io menaka nahosony io mihitsy no nahatonga an'izao. Zara! Soa mba zavatra impossible kosa ary izany lazainao izany Zara a! Iza amin'izay miaina eto ambonin'ny tany koa moa mba afaka hino fa mafy ny adin'ny sary e? Toa manameloka azy sy mandiso azy izao tontolo izao. Fa maninona ary Andriamanitra navelanao hizaka hirifiry sy ny mafaitra ohatr'izao fa tsy avy dia alainao a? Te hanimba daholo izay manodidina rehetra ka trotraka ny aiko. Fisaka ny nofoko. Raha mety ianao dia ahinjiro amin'izay ny tananao hamarana ny adiko ka hanginako mandrakizay. Dia ilay fahanginan'ny olona resy. Andraiky a! Aza mba manao an'io mikindry izany. Za mbola eto foana. Hiara-hiaritra amin-dry amin'izay adin-dry rehetra. Izany an? Zara, aza dia manameloka fanindroany kosa re ianao. Asa hilaza indray ianao ka hanamari-tena fa tsy ianao no nanosotra ilay menaka hafahafa iny tamin'ny tongotro. Tiavina, mba lazao kosa re izay tena marina e. Raha ny olona efa nizatra ny lona tamin'ny hadisoana masera, sarotra amin'ny olona ny hipolitra ny famarinana indray a. Masera ô. Ahoana? Atero hody any amin'ny mamako amin'izay aho mba haka rivotra. Andriamanitro, izao ary no efa nampoiziko. Dia inona ny hataoko? Marina mafy raha mba zakan'ny fo kely efa anaty alahelo iny raha zako ny marina momba an-dReny. Jesoa, ampio aho. Ampio aho fa mavesatra loatra koa ny adiko amin'ity sary ity. Fa toa tsy valianao mihitsy aho masera. Efa afaka taminy ny foko ka avelao amin'izay aho mba hiara-hena amin'ilay nahitako masoandro. Izany izao sisa no mba hany zorom-pahasambarana ho ahy amin'ny fotoana kely sisa nomena ahy. Angata-dalana aloha masera fa misy zavatra mila regleko maika be izay a. Hiala bala indray an! Mazava. Mazava amin'izao fihetsika izao fa mitombina ihany ny zavatra nolazaina Zara teo Tiavina. Tsory amiko ny marina hoe inona? Inona no famosaviana nataonao tamin'izany menaka izany e? Tsory, tsory mba hamoramora an'ity raharaha ity haingana a! Ary ianao dia tsy fain-doza mihitsy a! Hum? Fifaliana ho azy mihitsy izao angamba ny mahita amin'ny sakafo angirifiriana ohatr'izao e! Masera, Zara, miangavy anareo aho. Esory izany ahiahy ratsinareo izany fa tsy mpamosavy velively araka ny fiheveranareo azy aho akory. Mba sanatria avy ihany kosa fa amin'ny fomba ahoana moa no hahavitako an'izany e? Angaha kosa dia misoratra eny amin'ny tapikandrina moa ny toetra ratsy atao ka! Sa averiko tiavina kely ianao ny lasanao izay nahavitanao nampitondra kitra an'i Zara? Aza tamberina amiko akory masera fa lasa ratsy tsy tiako hiverenana sahinina intsony izany a! Saingy tsy lavinao tamin'izany aho ka nitediavanao sy nitedezanao karazana mpahay ody ratsy indray ka nopotehanao tanteraka ny tenako iray manontolo. Masera, mba miangavy an-tanan-droa. Avelao aloha handeha hody hikarohako an'izay tena marina momba an'izao. Manome toky anareo aho fa hiverina eto tsy ho ela hitondra aminareo ny porofo hanamarina anareo fa tsy fanaoko ary tsy ho ataoko mandrakizay izany handeha hamorika olona izany. Humm, hanao izay fomba ialana indray dia handositra. Azafady kosa ry Tiavina a! Vao mandingana eo ny tongotrao dia mpitandro filaminana no mitsena anao indray ka hamerina anao any am-ponja. Aleo izy andeha ry masera fa na mijery ny endriny aza mahatovoka sy maharikoriko anah. Vao maika manamafy ny hirifirim-batako indray ny fijanonany eo. Andray kosa aky. Eny ary e, kanefa milaza aminao aho an, tsy hisangy aminao intsony aho raha manana eritreritra ny handositra toy ny fanaonao indray ianao. Raha mbola eto Madagasikara dia tsy maintsy ho hita foana fa sao ianao mihevitra ry Tiavina a! Aza manahy hoa nareo fa tsy ho ela akory aza dia za Tiavina ilay melohanareo mihitsy no ho tonga eto. Avy amin'izay dia hino nareo fa niova marina aho ary tsy miverina tamin'ny lalana nandratra ahy intsony. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany datahako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! Io Amber le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra mpamoron'ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Fa inona mihitsy moa izany ny tena tanjonao ty? Ha? Inona hoa ny tena tianao hatongavana ry le mpamosavy vavy miseho andro ty a? Mba avelao rangahy ny voloko fa ty ve lasa adala e! Ka lazao haingana ary e! Inona le fatina menaka nomenao ahy mangingina iny ka nasainao nahoso tamin'ny tongotr'i Zara? Ha? Inona hoa sa miandry inona indray ty? Ka tena biby ty fa tsy olona, tena rombotra be mihitsy izy marina. Fa miteny aho angaha hoe vandravandrao amin'ireo voamaso tararaka be anao ireo fotsiny? Ha? Sa mbola mitady inona indray? Tena oka letsy tiavina a! Avelao iny mpara-trano iny fa elah ve tsy leo gadra mihitsy e! Hamono olona indray izany dia hiverina any anilan'ny papa! Tsy rarahako izany fa efa fiainana nahazatra any ihany e! Lazao ahy fotsiny raha tsy te hahita amiko eto ianao a! Inona iny menaka iny ka nahatonga ny fery tamin'ny vatan'i Zara? Famaizana mafy loha letsy iny ry boay kely a! Fantatro ange fa matimaty amin'ny kala adala iny ianao ka minia mijery ny fitiavako mihitsy e! Rehefa simba ny endrika iny an, dia ho tofoka eny foana ny mason'ny lahy. Dia sokafy tsara anefa ny sofim-bitro be anao ireo fa na ho ravarava sy ferena hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia aza zara dia tiako foana ary aza manantena ny hiaraka hilalao fitiavana adala aminao mihitsy fa tsy mila sady tsy tia mpamosavy aho! Papa aza angamba azoko antoka mihitsy fa hody fitia no nakanao azy. Olona sady tsy endrika tsy bika ohatran'izao ve rangahy no hataitra azy? Hay! Dia ho hitanao tsara fa hovidianao lafo izay vavanao izay. Hanao inona? A? Hamosavy anà indray koa? Tsy raharahanao izay ataoko any fa matatesa fotsiny amin'izay ataoko e! Ary na tianao koa na tsy tianao dia tsy maintsy ho potehako iny kiala zara mahafatifaty anao iny. Ha! Ary toa za indray no ianaran'ity hampihorohoroana? Sa mitady inona mihitsy amiko izany ity e? Diavo! Papa? Fa atao papa? Benja! Benja! Ahoana ry papa? Ahoana ianao no tonga tampoka be amin'ny tsy ampoizina? Nahazo fanenina tsy azy letsy ah. Nataoko surprise amin'lah mihitsy ny fahatongavako. Fa ahoana aloha e? Nga misy zavatra afenina sa. Io ry Benja. Saika matiny teto aho raha tsy tonga ianao. Ampangino kely ity vavanao sao dia. Fa misy inona tato e? Jere anie ny trano raha tsy mikorotana be manoatra noho ireny tsisy mpikarakara ireny e. Saika naolana io tato indray any ry Benja e. Dia io nataony maty mbony io rehefa tsy nanaiky azy. Ahoana izany ity ry tiavina? Fa mbola tsy faha ihany ve lty elah? Iry hafa amindray izany? Tsy marina izany papa. Mila miresaka aminao milamina mihitsy aho aloha. Aa! Mahasorena ahy le toetran'lah e! Efa lalana nandratra ve le tsy dia hiverenana ndray a! Papa! Aleo angamba aho handeha ry Benja ka! Aleoko miverina mamboly miaraka amin'ny mamany an-tanànanay. Ary tsy mba rototra ny hanontany an-janany mihitsy kosa ity rapapa be ity an! Calme be le dala. Tsy hisy an'izany ry Vero a! Zao! Mandehana aloha manaovy rano mafana ny roky dia mba hanomano fitafiana fa mila maka aina aloha za zao e! Mihevitra fa filaminan-tsaina amin'izay no vantaniko tato kanjo vao maika sorisory. Raha azoko natao indray ny hoe aloha hiverina any am-ponja any dia nataoko mihitsy a! Papa kosa e! Fa maninona ary ianao miteny an'izany? Mba henoy moa za aloha e! Sss! Efa hoe mandehana hoa hikarakara rano sy fitafiana hidiovako sa marenina daholo nareo mianakavy e! Eny ary e! Aleo fa ho karakaraiko ianao. Dry. Fa toa tsy namana rano koa ry ty ianao. Toa lozanao mangoron'entana fotsiny ato. Tsy raharahanao izany e. Efa hoe handeha hody any amin'ny reniko aho dia izay. O ry Vero a! Fa tsy noraharahianao mihitsy moa izany ilay zandrinao marary mafy vokatry ny nataonao? Hum! Nataoko angaha? Ianao anie no mahalala ny fanefitry ny zavatra hafahafa nasianao nahosotro tamin'iny e! Miangavy anao moramora aho. Atoroy ihany fanafody hanafana an'iny fa mijaly loatra zara. Hum! Averiko aminao ihany ilay teniko fa mbola hipopopopy hitady ahy any ianao any aoriana any e! Efa tonga izao ka hanakotsako anao tsara ny fandavana ahy. Ie! Sady tena fantatro tsara koa ny fanafody manasitrana an'iny saingy miala tsiny aho e! Noho ny fizirifizirinao dia tsy hanora an'izany mihitsy aho. Mazava? Tsy ho ela akory dia hiakatra any amin'ny lohany iny fery iny. Ka aorianan'izay an, dia baibay ilay olona mahafatifaty anao. Vehivavy tsy vanona. Ie! Efa handeha mihitsy izao vehivavy tsy vanona izao ka dia velomy nareo mianakavy e! Vero a! Fa inona anefa no tianao ataoko mba hanekenao hanoro anah an'ilay fanafody hanasitrana ny fery mandrakotra ny vatan'i Zara iny e? Efa fantatrao fa aza modianao fanina eo e! Raha toa ka sahanao ny hilaza amin'i Benja izao fa hanambady ahy ianao an, dia hisoratra isika atsy ho atsy, dia vetivety foana dia omeko anao ny fanefitra an'izany. Fa raha tsy izay kosa moa dia hum, akory ataoko fa dia afa-tsiny aho e! Ka ahoana? Eny ary e. Aleo fa ho teneniko an'izany Papa. Fa miangavy anao aho aloha, karakarao izy ary avelao hilamina tsara ny sainy vao ho resahana an'izany izy. Sao mantsy ka hampidi tanteraka ny fony amiko raha amin'izao izy mbola manana alahelo amiko izao no resahana aminy izany. Tena marina? Tena avy ao am-pony lava aloha izany e. Eny re fa ianao koa. Avy ao am-po avy ao am-po. Mahatsiravina. Noho ianao ry zara mamiko dia nanaiky ny fepetra mba ho fiadananao fa mijaly loatra ianao. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fara adiny zara. Nosoratan'i Toky Maminiaina na Natiorako FT. Lila. Iariva. Tsiaro. Ilay Rakotoarisoa. Ary Vony no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Hitohy rahampitso.